250 Hein? Tena adalàna, tena adalàna. Fa za milaza aminareo an, fa izao no izy. Manomboka amin'ity herinandro ity fa manomboka hiasa manko ny Tompo a. Henoy tsara e, misy tena variana ndry Jesosy a. Tsy le mahita ahy no mahavariana azy hoe za inona? Ahoana? Ohatran'ny hoe tena variana mihitsy izy mijery. Ahoana tsara aloha e? Aleo fa tsy laraka ny rarakivinao a. Fa variana anao mijery a, fa zao no izy. Marina hoa ny toriteny lazaiko aminareo ty fa hiasa amin'ny fiainanao Andriamanitra. Averina dia averiko ihany raha lasa anabavy a. Any anao hoa. Feno an'ity mihitsy raha tsy mahita maso fa ny masonao hahita azy. Fa ianao indray hihinana an! Fa tsy le hoe tsy hihinana fa hihinana. Ary ianao handray fa tsy hoe tsy handray. Dia rehefa mahazo ianareo dia hojerentsika an'ilay olona tsy mino amin'izay matsanga-keto i Jehovah Vavolombelona. Haleloia! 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 Manaraka, Jaona toko fahadimy, ny andininy voalohany. Hita amin'ny lesona hafa indray isika. Jaona toko fahadimy, ny andininy voalohany. Izao no vaky ny teny, amin'ny anaran'i Jesosy. Jaona toko fahadimy, ny andininy voalohany. Vakintsika, Rehefa afaka izany dia nisy andro firavoravoan'ny Jiosy, ary niakatra tany Jerosalema Jesosy. Nisy farihy iray tao Jerosalema teo akaikin'ny tsenan'ondry, izay amin'ny teny hebreo hoe Betesda. Misy fialofana dimy. Tao no nandrian'ny olona marobe tsy afaka nikarakara tena, ny jamba, ny mandringa, ny maty ila, ny ary Miandry ny fihetsehan-drano. Fa nisy anjely nidina avy tao aminany farihy indraindray, ka nihetsika ny rano, koa izay niroboka aloha rehefa nihetsika ny rano dia sitrana tanteraka, na inona na inona aretina manjo azy. Amen. Ary nisy lehilahy anankiray teo izay efa narary 18, 38 taona. Raha nahita azy mandry Jesosy, ka nahalala fa efa toy ny ela izy. Dia hoy izy taminy, Te ho sitrana va ianao? Namaly azy ilay lehilahy tsy afaka nikarakara tena ka nanao hoe, Tompoko, za, izao izao ilay zavatra ataonareo, henoy tsara, Tompoko, raha hetsehana anie hoa ny rano e! Io izao ilay zavatra ataonareo eto ankehitriny, raha hetsehana anie hoa ny rano e! Dia tsy mba misy olona mihitsy mandroboka ao anatin'ilay farihy e! Nefa le farihy mihetsiketsika be mihitsy de misy olon-kafa misosoka. Raha iny mba mihetsiketsika hieritreritra hiditra iny aho de misy olon-kafa mitsofoka eo anoloako de eto aho tavela eto ihany. Hoy Jesosy taminy, Mitsangàna ary e! Eto ny farihinao de mandehana. Aleloia! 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 Reo ny tena misy ny olona tsy mino zany an! De hoe aiza moa zany ny batako an'ity fandriako ty? Za ty efa firy efa ho ela ny teto an! Tsy mbola misy manetsika ahy ihany eto! De ahoana? Fa izao no izy! Jesosy te hanasitrana azy. Averiko indray mandeha, na narary 18 taona aza ty lehilahy ty, de Jesosy te hanasitrana azy. Haleloia! Te hanasitrana azy ny Tompo, na dia 18 taona aza no nararian-dralehilahy. 38 taona nararian-dralehilahy. Mbola tena sitrana azy ny Tompo. Haleloia. Iza no marary tonga eto? Tsangana ny tanana. Marary. Marary tonga eto. Marary. Asa malala marary ve na tsy malala? Mampianariko indray manko raha tsy malala marary. Atsakano tany izay malala hoe marary. Hoe marary aho zany. Misaotra. Atsakano indray tany izay tsy mahalala hoe marary aho. Hitanao misy olona tsy mahalala marary, manangan-tanana. Tompo hampianatra azy. Izao no izy an! Atsangano ny tanana izay marary tonga eto. Ataovy ambony tsara. Misaotra betsaka. Nisy vao narary vao tamin'ny maraina, nisy narary tamin'ny alina. Nisy efa omaly narary an, nisy narary tamin'ny fakomaly an, nisy narary tamin'ny herinandro an, nisy narary tamin'ny iray volana an, nisy narary efa 2 volana an, nisy narary efa tamin'ny 3 volana, nisy narary tamin'ny herintaona, nisy narary efa 15 taona zay, nisy narary 20 taona, nisy narary 30 taona, misy marary 38 taona. Tsangano tana zay efa narary 38 taona eto. 38 taona misy aretina ao. Tsisy. Zay narary nandritra ny 20 taona tsy mety sitrana mihitsy. Atsangano tanana. Zay narary nandritra ny 10 taona mbola tsy sitrana. Le aretina mandraka androany. Mety ho menatra ianao a. Satria mety hijery anao ny olona. Iny zany ozy ny olona le taizana aretina. Iny zany le a de mety menatra ianao a. Fa za miteny aminao fa misy olona marary efa nandritra ny taona maro eto. Mino an'izany ve nareo? Za mino. Tsy miteny foana raha lasa anabavy a, fa misy aretina mikiky, aretina mitaiza mandritra ny taona maro. Eto. Za mahafantatra an'izany. Amato hanompon'Andriamanitra, fantatro zany. Ary amin'ny fotoana ijoroanao vavolombelona dia eny daholo tsika. Eo marina le lazain'i pasitera. Narary nandritra an'izao taona hono iny olona iny. Hitanina tamin'ilay toriteny iray mandeha iny. Haleloia! Haleloia! Zao ary raha lasa anabavy. Na ela ianao no narary na haingana no namparary anao, na 18, 38 taona. Ato ange misy zavatra ohatran'izao e. Jereo tsara ange ity e. Avadino ange ny Baibolinareo, Matio 14. Matio 14. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Matio 14. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Andininy faha-13. Ary nony nandre izany Jesosy, dia niona anaty sambo kely, niala teo handeha hitokana any an-tany foana. Ary raha nandre izany ny vahoaka, dia niala tamin'ny tanàna maro izy ireo, ka nandeha an-tongotra nanaraka Azy. Ary nivoaka Jesosy, dia nahita vahoaka betsaka aro onena Azy, ka naninona? Nanasitrana ny marary. Aleloia! Aleloia! Jerenao tsara ry havana fa Jesosy dia anisan'ny nomena an'ireny olona marary ireny. Ianao sao marary a, tonga eto ianao na aretina voandroany niforona na efa taona maro, vao mijery anao fotsiny ny Tompo dia efa onena anao Izy. Aleloia! Aleloia! Ary ny aretina izay mahazo anao amin'ity androany ity, tsisy tafajanona eo anoloanao intsony io anio. Fa avy mihitsy ny Tompo hanongotra azy, hidina ny tanan'i Jesosy hanaisotra azy, ary teny fotsiny no toriana androany dia ho sitrana ianao. Azonareo moa le ao amin'ny Baiboly e? Lazao fotsiny, tohizo kely hoe lazao fotsiny. Haleloia! Haleloia! Dia tena tsara ao amin'ny Matio 20, ny andininy faha-30. Iarahantsika mamaky. Matio 20, ny andininy faha-30. Amin'ny anaran'i Jesosy. Indro nisy jamba roa lahy nipetraka teo amoron-dalana, ary noreny fa Jesosy ny mandalo. Dia niantso izy ka nanao hoe, Mamindrà fo aminay, Jesosy Zanak'i Davida ô! Ary ny vahoaka niteny mafy azy ireo fa tokony hangina ireo. Fa vao mainka niantsoantso izy ka nanao hoe, Mamindrà fo aminay, ry Jesosy Zanak'i Davida ô! Ny andininy 32, Ary nijanona Jesosy dia niantso azy ireo ka nanao hoe, Inona no tianareo tohizinareo? Averiko indray mandeha, inona no tianareo, ataovy mafimafy, inona no tianareo? Te hanao zavatra aminao ve ny Tompo sa tsy te hanao? Azonareo ilay lohahevitra? Reto misy jamba roalahy. Niantsoantso, Ry Jesosy Zanak'i Davida ô, mamindrà fo aminay! Ry Jesosy Zanak'i Davida ô, mamindrà fo aminay! Dia nanomboka nahita azy ny Tompo. Dia hoy, dia nasainy nanatona azy ireo. Dia rehefa tonga teo amin'i Jesosy izy, dia nametraka fanontaniana taminy ny Tompo. Dia nilaza hoe, Inona no tianareo? Inona no tianareo ho ataoko aminareo? Izany hoe te hanao zavatra aminareo izany ny Tompo androany. Ao ve tsika? Haleloia! Rahalahy sy anabavy, te hanao zavatra aminareo izany ny Tompo androany. Haleloia! Ka noho izany, mametraka fanontaniana ny Tompo amin'ity androany ity hoe, inona no tianareo ho ataon'i Jesosy aminareo androany? Fa te hanao zavatra aminao Izy. Te hanao zavatra aminao ny Tompo androany rahalahy sy anabavy a. Te hanao zavatra aminao ny Tompo androany. Inona ary no tianareo reo ho ataon'ny Tompo aminareo eto androany? Haleloia. Mety misy zavatra tsy ho voalazan'ny toriteny ity an. Mety mitiritiry be ianao eny an'alina eny. Tsy mba voateriteo mihitsy ilay nahazo ahy. Tsy mba nahazo fampaherezana mihitsy aho tamin'iny. Fa ahoana ary Pasteur no dia miangatra re? Izao ange no nanjo atao e! Inona no tian'ny Tompo ataony aminareo? Inona? Mieritrereta kely. Haleloia. Ianao tonga eto amin'ny lahady a. Lahady moa tahaka ny tsisy fivoriana eto. Ianao tonga eto a. Joro vavolombelona ianao. Hiasa mahery ny Tompo. Tena leo zava-dehibe izy. Haleloia! Haleloia! Ka na dia atao hoe tsy eritreretinao azo vao sitrana ianao androany. Androany ihany izay rehetra marary tonga eto. Hitsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny aretina izay mahazo anao io tonga eto androany. Sitrana ianao. Sitrana ianao. Aleloia. Satria Jesosy no nilaza hoe inona no tiako ataoko aminareo, inona no tianareo ataoko aminareo. Aleloia. Aleloia. Ianao malala. Fa raha anontany anareo tsirairay avy eto aho, ah. Sa ve hidinina dia hotaniko tsirairay avy? Inona rahalahy no mba tianao hataon'ny Tompo aminao e? Hotaniko tsirairay avy ve? Ka indraindray anie misy zavatra tsy filaza pasitera. Tsy izany mantsy pasitera fa aleo mihitsy aho ny Tompo nanambara ho azy. Haleloia! Tena hainao fa lava miafina le izy de zao ihany. Aza miteny mafy loatra rehefa mivavaka. Tsarovy izay nambaran'i Jesosy ho anao.